Luzay maas Zanganamba Fayanon Wantinan Diutay Maminuni funaire Mityavanani Laizana kau Masina Milani chanamba Piano panza Tinayana Abanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo misaotra an'Andriamanitra hatrany isika noho ny famindrapony mbola ananantsika fahavelomana ahafahantsika mifampahery eto miarahaba anao izay manaraka ato amin'ny YouTube ny fiomanana any an-danitra sy ireo izay mpanaraka ao amin'ny Facebook page Facebook ny fiomanana any an-danitra androany isika dia ifampahery eto amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo fahalohany izarana ny teny fampahirezana dia andeha hiara hivavaka ary isika. Tompo Andriamanitra Rainay izay any an-danitra misaotra anao fa mbola no famindraponao no tsy mahalandritra anay. Isaorana ny fitantananao ny tontolom-piainanay tsirairay avy, isaorana ny fahasalamana, ny antom-pisinay. Isaorana anao Tompo amin'ny zavatra rehetra fa hoy ianao hoe misaora amin'ny zavatra rehetra fa izany sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Jesosy Kristy Tompo. Koa dia indreto izahay manome voninahitra anao ny fitantananao anay tsirairay avy amin'ny fiainanay fa ianao Andriamanitra dia omenay misandrata Tompo fa ianao no Andriamanitra Tompo izay tena hoe tsy takatry ny saina ny alehibiazanao. Ary indreto izahay Jesosy malalo raha ifampahery eto izaho izay hitondra ny teny fampahirezana dia ity aho Tompo aho mangataka ny famindraponao raha misy tsy sitraka hoe ety amin'ny tenako dia ilay raha nalatsaka ao Jesosy Kristy Tompo aoka naisitra nafaka izay rehetra mbola fakifakim-pahotany aty anatiko aty koa meteza Jesosy Tompo andray olom-baovao indray ao aminao Kristy mba hoanao avokoa ny momba rehetra ety na ny ara-panahiko izany izay tena hoe katsahana mandrakarivo ny ara-panahiko Tompo dia tena hoe avaoziko anao anio mba hoanao avokoa Tompo ny tena hoe ato anatiko ato ary ny foko sy ny saiko mampanahiko rehetra Tompo dia aoka anjakanao feno aoka tsy tantaratra ety amin'ny tenako ny mahalala Jesosy fa ianao Andriamanitra no aoka ameno mifanahanao Kristy mpamonjy no angatahako amin'izao ora sy fotoana izay itenenako izao. Ary ny olonao izay hiainy afatra androany Jesosy dia tena hoe angatahananao Jesosy Kristy Tompo ihany koa engane tsy ho mpiainy-panadino fa tena hoe toy ny tany lonaka niriny teny ka tsy miverina any aminao ny teninao Jesosy Tompo raha tsy efa nahavita hiraka. Dia eto Tompo dia mangataka amin'ny fanatrihanao fitantananao fanahy masina fa ny teninao Jesosy Kristy Tompo dia hainao an'izay mahazo azy ary heroanay ahafahanay Jesosy Tompo tena hoe izoranay ao amin'ny lalan'ny fahamarinanao tokoa dia mitenena Tompo fa voninkehinao anao izay Jesosy amin'ny anaranao lehibe voninahitra no haneterana mivavaka. Amen. Ie dia alohan'ny hitondrana ny teny fampahirezana anio dia anao présentation kely amintsika kony izahako izay ety ambadiky micro dia assistante ato amin'ny fiomanana any an-danitra. Miakasika izay assistante izay mindrindra no assistante mety daholo no teny fampaherezantsika hoe ina moa ny atao hoe assistance ato amin'ny Kristy.
Andehantsika andray tenin'Andriamanitra ao amin'ny filazantsarany ao amin'ny bokin'ny Korinthiana voalohany toko 7 andininy 12 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo hoe fa raha mitoro ny filazantsara aho dia tsy misy horeharehako satria tsy maintsy manao izany fa lozako raha tsy mitoro ny filazantsara aho. Amen. Araka izay tenin'Andriamanitra izay ry havana malala ny Tompo dia averiko indray hoe ny tenako moa dia rahavavy lalamarizy ato amin'ny assistance ny Tompo fiomanana any an-danitra. Ny atao hoe fiomanana any an-danitra raha izao ianao vao manaraka ny YouTube na ny page Facebook dia ny mpiazakazaka ato dia manomana ny hoaviny any an-danitra, manomana ny zany hoe mangetaheta zany hoe hiara-ndova amin'ny Kristy zany, izay natao hoe fiomanana. Satria izao androm-pisitsika izao dia antso ny Tompo amintsika tsirairay avy, ary averiko indray hoe izao fiainana izao dia efa fotoana vaninandro izao ao amin'ny fibebahana. Ny atao hoe fibebahana moa dia miala amin'ny fahazaran-dratsinao izay efa nanananao teo aloha ary miditra ao amin'ny lalam-baovao izay ankasitrahan'Andriamanitra tokana rery ihany. Araka izay verinao amin'ilay teny hoe assistance ny Tompo ny tenako tamin'ny foronan'izao vondrom-bavaka izao tany aloha tany tamin'ny taona 10 taona lasa izay dia ny tenako anisany natsoina hanatanteraka an'izany hoe assistance zany, izay tena hoe manao ny asan'Andriamanitra, izay ny tena atao hoe votoato ilay izy. Ny assistance zany dia manao ny asan'Andriamanitra, manompo an'Andriamanitra araka ny sitrapon'Andriamanitra fa tsy hoe manompo an'Andriamanitra amin'izay tiavako azy. Raha natsoina tamin'izany fotoana izany eto sady mijoro vavolombelona amintsika rehetra mpanetretena lehibe, dia ny tao anatiko tamin'izany fotoana izany tsisy fahavononana ny hanatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra, fa nandeha ny fanontaniana maro be hoe ataoko ahoana ny manao izany, hoaiko ve izany, mandeha be dia be izany ny fanontaniana nefa tsy misy valiny. Dia nahatsiaro eto dia mahatsiaro ny tenin'Andriamanitra raha misy fanoharana raha manaraka Baiboly, raha mamaky Baiboly tsika. Misy fanoharana ilay mpanankarena anankiroa samihafa ao anatiny. Ny iray ilay mpamory hetra raha nandalo Jesosy Kristy Tompo izaka iosy io, raha nandalo Jesosy Kristy Tompo dia tonga dia tany anatiny ny etaeta-po, ny teny tsy nanontaniany Jesosy akoriny izy fa ozy izy hoe omeko ny malahelo ozy izy ireo izay nalaiko tamin'ny fanambakana. Izany hoe izay ilay fibebahana, miala amin'ny fahazaranao, toetra izay tena efa tao anatinao hatramin'izay dia vonona ianao hifindra any amin'ny lalam-baovao, izany hoe miditra anatin'ny fanetretena lehibe. Eto dia averiko amin'ilay toetrako tamin'izany fotoana izany, izany hoe tena eto amin'ilay tenin'Andriamanitra moa ao amin'ny Jaona toko 7:9 dia manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary izao ny fanamelohana fa tonga amin'izao tontolo izao ny mazava nefa aleon'ny olona maizina toy izay mazava satria ratsy ny asany. Izany hoe ilay fanoharana faharoa ilay mpanankarena raha nanontany an'i Jesosy izy hoe inona ataoko mba ahafahako mandova ny lanitra, dia hozy izy Jesosy hoe hajao ny ray aman-drenao, hajao ny tiavin'Andriamanitra amin'ny fonao rehetra, amin'ny fanahinao rehetra, amin'ny herinao rehetra, dia hajao ny ray aman-drenao. Dia hozy izy nataony hoe efa nataoko avokoa izany rehetra izany hatry ny fony mbola kely dia hozy izy nataony hoe diso zavatra ray loha ianao, hozy izy nataony hoe omeo malahelo izay rehetra fanananao dia avy manaraka
io mpanan-karena io ry havana dia tena hoe nanana ny zavatra rehetra izay tena hoe ananany teto amin'izao tontolo izao, kanefa tsy foiny ho an'ny malahelo izay rehetra nananany, fa tena hoe tsy foiny nalahelo izy ary tena hoe nandao an' Jesosy izy tamin'ny alahelo. Dia eto amin'ny ten'Andriamanitra Jaona 7:20 tsika hoe ary izao ny fanamelohana fa tonga amin'izao tontolo izao ny mazava nefa aleon'ny olona ny maizina toy izay ny mazava satria ratsy ny asany. Dia averiko amintsika hoe tamin'ny 10 taona lasa akony raha natsoina akony hanao asan'Andriamanitra, dia tamin'izany fotoan'izany nametraka fanontaniana maro isan-karazany nefa tsy nisy valiny satria ilay hetaheta-poko mbola tsy tato anatiko. Dia tsy misy fakaiza tamin'ilay anankiray fanoharana izay mpanan-karena tsy nafoiny fananany mihitsy n'izany toetrako tamin'ny 10 taona lasa izany. Isaorana ny tompo moa ankehitriny aty aoriana dia hoe naverin'ny tompo keo amin'ilay toerana izay nametrahana izay tena hoe nakasitrahan'ny tompo hametrahana tamin'izany fotoan'izany ny tenako amin'izao fotoan'izao, izay tena hoe tsy takatry ny saina tokoa ny falabiazan'Andriamanitra fa ny manatanteraka an'izany asan'Andriamanitra izany ry havana malala amin'ny tompo dia tsy manompo an'Andriamanitra amin'ny sitraponao fa manompo an'Andriamanitra araka ny sitrapon'Andriamanitra. Dia eto akony dia hampatsiahantsika rehetra raha vao izao ianao no manaraka ny YouTube ny fiomanana any an-danitra na page Facebook ny fiomanana any an-danitra dia mampatsiahy fa tsy sendrasendra izao tenin'Andriamanitra izao mandalo amin'ny sofinao fa antson'Andriamanitra aminao mba hanatanteraka ny fanompon'Andriamanitra araka ny sitrapony. Fa aoka itsika tsy hoe ny kristiana rehetra eto ambonin'izao tany fandalovana izao dia mahafantatra hoe ao ambony ao Andriamanitra ary mahita antsika rehetrarehetra, fa maro tompoko ny manompo an'Andriamanitra araka ny sitrapony fa tsy manatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra, tsy manatanteraka ny asan'Andriamanitra araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ka averiko amintsika ny teny hoe aza manao toy ny fataoko tamin'izany fotoan'izany raha natsoina, raha androany ianao vao hoe atsoin'Andriamanitra na hoe efa natsoin'Andriamanitra ianao kanefa mandalo aminao izao teny izao, mety misy fanompona tian'Andriamanitra ahitsy aminao amiko sy aminao fa ny ten'Andriamanitra tsy mandalondalo foana fa hoy Paoly hoe mahatsara anareo ny teny miverimberina. Raha ohatra efa heninao izao teny izao vomaly na voateo matoa mbola heninao izy amin'izao ora sy fotoana hitenenana izao dia ampitsahivy ny tompo ao anatintsika hoe aoka isika hanompo an'ny tompo araka ny sitrapon'Andriamanitra. Izay tena hoe mampirisika antsika izy any amin'ny boky Matio 9:7 hoe fakatsaho aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany dia hanampy anareo izany rehetra izany. Ka ny fanjakan'ny lanitra, fanjakan'Andriamanitra dia ny fanomponan'Andriamanitra amin'ny fotsika manontolo, amin'ny herintsika manontolo, amin'ny fanahintsika manontolo dia ny fitiavana azy, tena fitiavana azy, manome anjara toerany amin'ny fahamasinany voalohany indrindra amin'ny fiainantsika, izay foana no takiana amintsika isan'andro hoe alohan'ny voanomboanao ny tontolo n'andronao dia mifandraisa mitadiava fihavanana amin'Andriamanitra mba ho araka ny sitrapon'Andriamanitra ny zavatra ataonao amin'ny tontolo andronao, mba hanatanteran'Andriamanitra ihany koa izay rehetra tokony ho tanterahanao amin'ny tontolom-piainanao. Ny asan'Andriamanitra fanompona koa dia zavatra rehetra ataonao dia ataonao amboninahitra an'Andriamanitra, amin'ny fanehoana amin'ny voninahitran'Andriamanitra mba ho hita taratra eny aminao hoe modely ho fitahiana ny hafa ianao. Izany ny atao hoe fanompona an'Andriamanitra, izany ny atao hoe assistance an'Andriamanitra. Any anatin'ny vondrona fiangonana rehetrarehetra reny dia misy ny atao hoe mpitarika, fa tsy ho ary ho mpitarika daholo ny ao anatin'ny fiangonana iray, na hoe kristianina hoe miara-mivavaka tsisy
tsisy pitarika zany fa motoa nasian'Andriamanitra hoe ity no atao hoe serviteur ozy izy mivazaha serviteur hoe ny mpanompo mpanompo moa zany de zay no mahatonga ny baiboly mampianatra hoe raha misy loholona de zay no mpanompo, zay no mpanompon'Andriamanitra ary mpanompony rehetra ihany koa. De amin'ny mahampanompony rehetra anao de atao fitahiana ho an'ny hafa ianao modely hitarika ny hafa ao anatin'ny fanompoana, ao anatin'ny fitiavana an'Andriamanitra. De izay no mahatonga ny tenin'Andriamanitra hiverina antsika ato hoe raha mitoro filazantsara aho amin'ny Korinthiana 1:9-11 hoe raha mitoro filazantsara aho tsy misy horeharehako satria tsy maintsy manao izany aho fa lozako raha tsy mitoro filazantsara aho. Nandray maimaimpona ary havana de mizara maimaimpona ihany koa. Izay no mahatonga ny mpanompon'Andriamanitra mitoro filazantsara rehetra eny hitantsika rehetra naiza na any an-trano io na any an-dalana io na any anatin'ny trano fiangonana io naiza toerana ahitantsika an'izany hoe tenin'Andriamanitra, mpanompon'Andriamanitra. De satria nahazo fankahirezana maimaimpona de mizara ihany koa ny hafa fa izao fotoana izao tsy hoe kory hoe nahazo de tazomiko sasy amirery fa fitiavan-tena zany raha kiboniko asa amirery. Mila pahirezana avokoa ny olon-drehetra. Zay no mahatonga ny hoe mpanompon'i Kristy, zay no mahatonga ny hoe assistance an Kristy zay manao asan'Andriamanitra. Ianao koa raha izao ianao vao maheno raha izao ianao na efa naheno ianao hatramin'izay de mampirisika anao ny tompo hoe ampahirezo ny hafa, tarito ny hafa fa fotoana izao ifampahirezana, fotoana izao hanatanterahana ny sitrapon'Andriamanitra ihany koa. Averiko indray hoe ny manompo an'Andriamanitra ry havana malala tsy manompo amin'ny tompo amin'ny tiavanao hoe te hanompo amin'ny tompo amin'ny fotoana ohatra izao na amin'ny maraina na amin'ny atoandro na amin'ny hariva fa hoy ny tompo ny tenin'Andriamanitra hoe aoka hivavaka ka tsy reraka. Zany mivavaka ka tsy reraka zany mitady an'Andriamanitra, mihavana amin'Andriamanitra, tsy mitsahatra mihitsiny na de atao hoe isaky ny segondra ary rehefa hoe zay no sitrak'Andriamanitra de mila tanterahantsika. Aoka tsika tena hoe feno fanamasin'Andriamanitra amin'ny fiainantsika, tontolo mpiainantsika. De araky ny fanompoana ankasitrahan'Andriamanitra no ataontsika ao amin'ny fiainantsika mba hitondra fampandrosoana ho an'ny fanahintsika hanana fahafenoana hitombo ao amin'i Jesosy de ny hafa koa mba mitombo fa tsy isika rery ihany. De izay no teny fampahirezana nomeny tompo antsika anio amin'ny mahakasika ny atao hoe fanompoana ny assistance ny amin'i Jesosy Kristy assistance amin'ny fiomanana any an-danitra fa isika rehetrarehetra na izana ianao de atsoiny Jesosy hanompo azy, hanao ny asany. Jesosy Kristy tsy ho hitantsika vatana nofo eto hoe io izy de toa an'ireny hoe filoham-pirenena, filoham-pitarika rehetrarehetra reny fa araka izay tenin'Andriamanitra izay Andriamanitra de fanahy ary izay mivavaka aminy de tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy. De ho tonga ato anatsika ampiadanana ho azy ampahatoniana ho azy ny fanahin'Andriamanitra. Izay le mpananatra le hoe le fanahy tonga ato anatsika ho azy ny fahatoniana manoloana ny zavatra rehetra satria omen'Andriamanitra hery isika, omen'Andriamanitra fahatoniana antsika manoloana ny zavatra rehetra. De ankasitrahana lehibe amin'ny tompo hatrany ny fampahirezana omenanao sy ho fa tompontsika de tsara loatra ary tiantsika loatra ny tompo fa tsy avelany petrapetraka ho azy miara-panahintsika fa tena hoe tian'i Jesosy tsika hitombo hatrany mandrakariva ary tena hoe hitarika ny olona
mba ao anatin'ny hiditra ao fibebahana hanatanteraka ny asany. Le hiara ivavaka isika amin'izay teny fampahirezana teo zay mba ho tanterahantsika tsirairay avy eo amin'ny fiainantsika fa tsy ho tazontsika samy irery fa mila fotoana zao hifampahirezana ho an'ny olon-drehetra. Jesosy Kristy tompo misaotra amin'ny teninao, misaotra mampatsiahy tsirairay avy hiditra ao anatin'ny fibebahana ary tena hoe hanatanteraka ny asanao amin'ny maramilanao izay mpisolo vavanao zahay satria ianao Kristy mpamonjy dia mila assistance tokoa ety amin'izao tontolo izao hanatanteraka ny asanao. Ianao Andriamanitra dia tena hoe tsisy tianao very tokoa ny olon-drehetra ary tianao hitombo ao aminao avokoa ny olon-drehetra tompo motoa manome teny fampahirezana mandrakariva ianao ahafahan'ny tsirairay avy hitody ho ao aminao hanatanteraka ny asanao. Fotoana vaninandro tokoa zao Jesosy tsy atorotoro ny ara-pananay fa mila izay mitandrina ary izay rehefa mijoro tompo dia tena hoe araka ny tena hoe mila tazomanay ny efa anananay mba tsy hisy andrombaka ny satroboninahitra ay. Dia misaotra Jesosy fa ianao Andriamanitra dia miamboninahitra trany misandrata tompo, misandrata Jesosy fa izahay dia voninka hihetra hatrany amin'ny anaranao Kristy mpamonjy ny tena mivavaka. Misaotra Jesosy. Amen. Le tompo hatrany mahereza ao amin'ny asan'i Jesosy tompo hatrany ry havana malala.